Eo amin'ny voavoan'ny trangam-piarahamonina kosa indray dia fatin'ny zazakely vao teraka no hita tetsy amin'ny lakandranandrihatany tetsy Akondrano io atoandro io. Lehilahy tsy dia salama saina loatra ny fantatra fa nahita ity fatin-jaza ity ary izy no nampandre ny olona teo amin'ny manodidina. Fatin-jazalahynkely vao teraka no nisy nanary tamin'iny lakandranandrihatany iny. Ny tolakandro teo tokony ho tamin'ny 2 atoandro no nisy nampandreny sefofokotany tao Akorondrano Andranomahery momba ity zavatra mampalahelo ity. Araka ny vaovao iray dia lehilahy iray tsy dia salama saina loatra no nikarokaroka sy matetika manala faka ao anatin'ity lakandrano ity no nahatazona harona plastika ka nalainy ary efa nisokafany tao anatiny dia zazakely efa ary tsara ny vatana no tao anatiny. Izy no nampandreny olona manodidina. Misy olona atala eto amin'ity fokotany ity ary eo atala moa zany manangamangana ny fako amin'ny kanala andrehantany io dia izy io zany nampiakatra n'io razana io a teo dia rehefa miforahany teo moa zany satria izy io mifono dia rehefa mifono moa zavatra io dia hita nyfa olona dia io nampiatrany ara-dalàna tsara io le razana dia eto moa misy an'le komity fokotany sy nyvoamerany fandriam-pahalemana dia nyvoamerany fandriam-pahalemana no miantso anay teo amin'ny fokotany. Zay moa nampafantatra ny tany amin'ny Bemasy sy ireo tany amin'ny distrika ireo ambaratonga fahefana ao koa ny polisy ny PPAD zay miara-miasa aminay akaikety dia miara-manao desanfety zay sy miara-mandrandria razana teto raha nanariana ny razana ohatrany hoe voalina lay izy satria raha nijerena lay razana tsy dia tena mbola simba be zany fa tena mbola hoe olona lay izy ary izy loha zany hoe tia manodidina ity mbola tsy fantatra satria miankina amin'ny famotorana sy ny desanty zay atao. Zay zany ny afantarana azy aloha satria mbola miezaka izy nefa mbola miezana mandeha n'ity razana ity aloha zany. Araka izany dia mananjina tokoa ny aina ary mananjina ihany koa ny maha-olona hany ka na efa nariny tsy matahotody aza dia mbola misy mahita foana ary ny adala indray no manan-tsaina kokoa noho ireo olona endry satria manana ny hafany amin'ilay nanary ny menaky ny aina tokoa ity lehilahy izay tsy dia salama saina loatra nahita ny razana ity. Fa zay vehivavy nanaonaio matahoran'Andriamanitra. Efa nampandre ireo tompony andraikitra ihany koa ny teny anivon'ny fokontany ka ny fanadihadiana sy ny famotorana no ahalalàna ny mety ho navandoza.